Zoky dia tsy hay tohinina, tsy hay atao inoninona mihitsy. Hono hoa e, Ah. mandinika an'le fiainanareo aho, nareo le miara-monina ao mihitsy angamba no tsy mety, sao dia hisara-toerana. Alao izy no mandeha any mihitsy. Ty vavanareo. Za nge ny lamatoa e! Ah, jereo amin'izany aroko. Dia ahoana izany ny andaminana azy e? An? Na izy hanamboaranao trano any amin'izay fantatrao fa mety any, fa za tsy hiala ao. Olon-tianjara. Sao dia mila any tokony hanamboarana an'izany fa tsy za mihitsiny. Ny vadinareo lahy koa nge aloha tokony nanatrika teto e! Reny mihitsy no tena fototsy ny adinareo ao. Sady le lalao ihany no. Za foana zany hiangonan'ny rihatra ato a! Ko hita fa izy no be tati-dresaka any amin'ny laniko mbola inona ihany. Humm. Manahirana ahy ty mandamina ny adinareo lahy ty ka. Efa hatramin'ny fahakelinareo dia tsy milamina, mandrak'ity zao efa manambady zao dia mbola miady foana. Ko izy ary zoky tsy mahay mitondra tena ry dadako zany ndray ve no. Mainka moa zany ry zalahy raha maika dia ahoana? Mangina moa e! Mangina. Inona ny ialonako am lahy inona? Zao a! Raha tsy mihaino ny teniko nareo lahy dia fotoana lany fotsiny eto. Fa tsy maintsy manaiky izay fandaminako nareo. Zao ny ataontsika, tsy maintsy miala tao amin'io trano io ny anankiray aminareo. Tsy mahazo miara-mipetraka intsony fa mandreraka be. Tsy mahay mifandamina. Mazava! Na rehefa samy ho zany dia miara-miala. Zay mihitsy no mety e! Aleo zay zany miara-miala amin'ny tranoko tao fa tsy. Zay koa mahazakako. Samia mitady trano fa mahandreraka Toa ny fotsiny. anarany fotsiny mba zoky. Mangina be. Zokimbomanga fotsiny. Nanahoana ny fivorianareo tany? Humm. Mila mifandamina hono tsika e. Mila mifankatia hono izy dada. Mifandamina inona e? Zaika ity korontana aty an-tanàna aty ko. Ianao ve tsy mahalala an'i dada? Fa iza moa izany ilay tsy mety alamina eto an-tanàna eto e? Fa tsy ndry-Njara mianakavy ve? Izy mihitsy ko. Sady manta vavany ianao izany e. Soa ihany aho fa tsy tany fa nataoko maivana tany ireo. Ianao angaha ahoana ko? Sady be vava no be, ohatran'ny hoe izy indray no tena marina be. Ianao koa izay ohatry ny maivan-doha kely koa tamiko. Aa! Za anie mba namaly ihany fa tsy, izy no tena efa ratsy loha hatramin'ny farany ihany. Inona koa ianao ny hamaly eo f'eto ary ianao tsy hitanao izay hapoaka e. Fa ny fanapa-kevitra farany tany izany dia izao. Miara-miala amin'ny trano izany tsika. Ha! Dia ianao koa nanaiky? Za nge hoe tsy nanaiky fa zay no tenin'i dada farany tany de de zay no lazainy de tsy hitako hoe inona, mbola miresaka amindray hoe hiala zany tsika sa manakory? Za kosa aloha ohatry ny tsy hiala a! Tsy haiko ianao fa za tsy hiala. Sady ny tena mampalahelo an'izy nge de zao e, le Njara mihitsy nanao soso-kevitra amin'izy hoe hay asaina anamboarana trano any ivelany any hono tsika de izy no hipetraka ao. Iny amizay dada tonga de niteny. Hoe miala tokoa zany ray aminareo de tsy nanaiky za. De zay ny fanapa-kevitra farany hoe miara-miala hoy zany tsika. De ahoana moa zany ny hevitrao amin'izany? O ry Lalao a! Efa zay noteneniko zay teo nge ry izy e! Hoe miara-miala tsika zany ko! Tsika anie tsy manan-tsafidy e! Any dada ny trano. Humm! Raha sahala amiko aloha. Aza miala lohan'ireo zany. Reo nge fetsifetsy e! Hay! Jerena ianao i Tonette na izy midingizina eo. Aleo aloha jerentsika ze faingana e! Ohatran'ny marina tokoa izany teninao izany. Romila, Ahoana? Reo ny anao fa tena mamoaka entana. Efa mampirimpirina an'io kialanivo. Dia maninona? Avy eo iza pirina ka? Tsika koa anie izany tokony efa handeha e. Tsa! Nokotrin'ireny hoe vendrana ireny. Maninona? Alao izy handeha dia antsika eto ihany. Aiza ary ianao izany? Sh! Tsy izany ange ny fanarahana fa tsika miara-miala e. Mangina ianao e! Tsika mijanona eto, vao mainka hamafisintsika ny fipetrahantsika eto, karakaraintsika tsara ny tanàna, zao tsika tsisy mpanakorotana, tsisy mpiadiady tsony. Dia ahoana raha hametraka olana indray izany? Ho hita eo ihany rangahy ty a! Lao andeha any fa antsika ny tanàna manomboka izao. Mba kajikajio ihany le fananana ry Njara fa aza atao ohatran'io a! Aiza dia atao fatra tsonjo be ery. Aa! Ha feno izay ty, ao tsara. Io akaikinao io mihitsy izany teneniko izany jereo ty izy toa mizezika be ery. Ka tsy honina io raha ohatra hoe ataoko kelikely fotsiny ny ao e, ataonao ahoana ny hiverimberina eo e? Zavatra mora simba daholo anie ao anatin'io. Eny e, efa nataoko nahazo place tsara le izy. Ny fitaovana rehetra ampiasaiko ato an-trano ao anatin'io daholo. Ireny brushing ireny izao ao jereo nge e. Ireny ataovy anatin'io poketranao io. Ka io no efa nasiako azy re a! Aa, mbola betsaka reto zavatra manodidididina retsy fa aleo aloha reto izay ahoninao ihany. Oto aty itsy valise itsy asiana an'ireto akanjo ireto. Ary le fandriana ve efa noravanao izao? Mbola tsy voarava io satria avelao faraparany mihitsy io. Le marteau efa nataoko eo anjoron-trano eo a. Aa aleo io avy eo hanaovako azy. Ary hay le pince? Eo akaikiny eo daholo ka, miaraka amin'ny, ao anatin'ilay sakaosy kely io nge izany le sakaosy maintimainty kely io e. Dia ahoana, andeha hanao veloma atsy amin-jareo atsy ve? Andehana ianao raha hanao veloma. Noho ny amin'ny nataony ihany izao no ialako ato amin'ity trano ity. Ka dia olona mpiray tampo koa ve dia tsy hifanao veloma na inona ny fanaovana na inona e? Tsy mahavita intsony aho. Izy anie no nahatonga an'i Dada nandroaka tato amin'ity trano ity e! Sh! Izay izany. Ry Lalao a! Hum! Eh! Ohatran'ny nampalahelo indray ry izy misy roa kely amin'ireny taona entana. Ry! Nao tiako ohatry ny mampime. Radio L'Ambassadeur, 104 megahertz. 104. Zao ve mahafinaritra anao e! Zao libre ny la voix. Ianao kosa moa dia tena tsy mba misy sentiment mihitsy ve ko? Ka ianao tsy azoko mihitsy koa izany ko! Maninona? Zao malalaka ny faritany, zao niampy firy ny efitranontsika? Maninona? O rangahy ty a! Sokafy tsara ny sainao dia ahirato tsara ny masonao. Fa inona no tianao tenenina amin'izany? Antsika ange izao ny tanàna e! Hatsiaka. Hazavao tsara moa fa tena tsy azoko. Oadray. Hatsiaka daholo izao ity trano ity, tsisy hoe hianina mikotaba atsy, hianina mananina ary. Dia ny tianao tenenina izany hoe ho alaintsika ilay tranon'ny zareo teo? Ie ko inona indray? Andao aloha jerena hoe inona no tokony amboarina, inona no tokony lokoina sy ny ohatrohatr'izany e! Andao ary. Oay! Midina ianao. Nentiny ihany ny lakile. Eiss! Maty programa aho zany. Za nefa zao androany saika hoe hividy loko dia avy dia hikarakara ny ao. Ianao ty koa be fitetika ka. Sh! Dia inona ny atao zany? Ndao rangaha alaina any amin'i dada ny lakile a! Satria zao reny zao tsy maintsy lasa any amin'i dada any ko. Sady reny zao be tatasika be any ery. Inona koa ary izany hevitrao izany? Haka lakile ianao nefa isika roahina hiala ato amin'ity trano ity. Dia mety ve izany? Ary izay indray no tsy ao amin'ny saiko ko. Shh. Aleo aloha rangahy henohenoina eto a. Tsisy miala izany io. Hanatitra an'ity lakile ity ry Dada. Humm, misaotra betsaka. Dia ahoana ny fandehany eo? Milamina tsara ny tanàna ao an? Hita ve izay milamina fa hitanao ihany hoe hafa ihany ilay nahazatra taloha aloha. Aa tsy izany no tiako hotenenina fa hoe mihidy tsara ve ny trano, tsisy zavatra atahorana ao? Hay ve e! Fa nataonay tsara hidy tsara mihitsy ka! Sady efa mba Dia nareo hoe an? nodiovinay ihany aloha ny manodidina. Hum. Dia nareo aiza no nifindra? Eny Mahazoarivo. Mba mora nahita trano ihany e? Elaela ihany aloha vao nahita sady ny tena olana ange ry dada le hofantrano tsy maintsy aloa meloha amin'ny fotoana an! De mpanera koa no nahita ny tranonay de ny atsasaka hofantrano be izao tsy Ka maintsy tsy maintsy naloa ohatr'izay foana aloha nomena e! azy. Tsy atao mahagaga izany. Dia hono hoa, ry Romule ve efa niala koa? Zay nge tsy nandalo tany intsony tao aorianan'iny e! Fa nareo moa izany niala voalohany? Zay niala voalohany. Dia ary zareo mbola tsy nanatitra lakile taty amiko a! Zany ve? Humm! Nentiny ihany ve izany ny lakile sa ahoana? Dia tsy hay mihitsy aloha e! Tssy, manahirana izany. Tena tsy nandalo taty amin'i Dada tokoa ve izy? Tsy nandalo sady tsy niantso, tsy maintsy hoe za zany dia ho any aloha hamantatra ny zava-misy any. Zay aloha tamin'izay mbola tao izy mbola tsy nangorona entana fa zay fotsiny tsy fantatro hoe oviana izy no niala zany. Humm. Reny koa anie ry Dada olona be loha be ko tsy hay intsony zay ataony e! Nareo aloha dia tena manahirana mihitsy le mandamina ny adinareo ka. Maharary mihitsy ny an-dohako. Marina e! Ka tsy avy aminay ilay izy ry dada fa avy amin'zareo an! Ianao anie tsy mahita ny fiaraha-monina ao e! Ze miteny rehetra dia ohatr'izany daholo. Zareo koa nge miteny an'izany e! Hoe nareo hono no tena olana. Izy ve tsy hanaratsy anay? Ka eo manahirana ahy, ampifanatrehana tsy mety tsy mety milamina, tsy ampifanatrehana samy manana ny teneniny. Mandreraka be le fiarahamonina tao e! Zay no tena marina. Za moa otrany tsy de te tantara be loatra any amin'i dada fa Njara ihany no resaka any. Zao zao an! Zao zao nareo lasa idiram-pahasahiranana manofa trano nefa ny trano ao zao mipetra-potsiny zany. Hitako. Zao zao ohatrinona ny hofantrano isam-bolana tokony hahavitana zavatra? Ohatrinona tokoa zao ny hofantranonareo any? 7000, nefa efitra kely dia kely izay. Zany ary ko. Nefa izany 7000 izany zao raha raha nipetraka tary amin'ny trano tary ihany nareo dia nahavitana zavatra foana izany. Dia efa miteny an'izay mihitsy ianao ry dada fa mba misy hevitra kely ity mba hiantantanay aminao a! Hoe ahoana? Maninona moa izany raha ohatra hoe mba hampanofana ilay trano dia mba handoavana ny hofan-tranonay ny hofany e? Ahoana tsara? Izay hoa, handoavana ny hofan-tranonay ny hofan-trano rehefa ohatra hoe mba mahazo hofan-trano dada. Ny hofan-tranonareo irery sa hoe nenareo sy ry Romule koa? Aa ny anjaranay, io tranonay io anie tsara toerana be mety ho lafolafo ihany ny hofany e! Dia mba omen'i dada 70 isam-bolana anay izany. Ss. Ka manahirana ny saiko mieritreritra an'ilay izy e. Ny ahy zao raha ny safidiko a, tsy hampanofana zany io fa tonga dia hipetrahanareo mba hampilamindamina ny fiainanareo ihany. Ka Efa moa nareo, nareo ty tsy mahay mifandamina dia voatery tsy maintsy mandeha amin'izao a. Ka zay koa ngamba ry dada le ohabolana hoe ny havatiana tsy eraha-monina. Zavatra hafa mihitsy le hoe havatiana fa tsy ny mpiray tampo. Izany mpiray tampo izany an, ohatry ny tao an-trano ihany ange e! Tao an-tranon'ny ray aman-dreny tao ihany ange ny ankizy niara-nivelona tao, niara-lehibe tao e! Dia ahoana no tsy hahay hiara-monina rehefa lehibe? Raha ho anà aloha izay ny fijeriko azy an! Fa tsy fantatro mihitsy hoe inona ilay tena fositra mahatonga ny fiaraha-monina anareo tsy milamina tao. Ka vitsy ny kitrany ireriko. Le amin'le resaka hofantrano noteneninao teo aloha mbola sarotra be fa hametraka olana fanindroany eo koa zay. Ohatran'ny hoe mitongilana any aminareo ako. Raha vao manao an'izay any aminareo aho dia tsy maintsy manampy an'i Romule koa zany. Ka mba tsy tenenin'i dada amin'zareo ko. Ah, tsy maintsy ho fantany izany. Sady tsy mety amin'ny saiko izany miangatra izany e. Tokony hampitoviana ny fitondrana ny zanaka. Zay no normal zay. Eny aroko. Zay ary e! Misaotra anao nanatitra an'ity lakile ity. Mampamanga ny an'i mama any aloha fa za maimaika e. Ie. Ohatran'ny tsy nety ihany ry se ny nanalana an'ilay ankizy tao amin'ilay trano a! Tonga indray izay ianao. Tena marina e! Fa ahoana? Fetsifetsen'i Romule fotsiny ry Njara. Dia ry Njara niala, izy mibodoka ao, tsy nety nihetsika. Marina ve izany? Mbola ao ireo hatramin'izao. Ka za nge miantso azy tokoa tsy mahazo mihitsy e! Vonono ny telephone. Sendra nandalo tany aho teo jereko izy mianakavy mbola ao. Fa za aloha mbola tsy niteny fa nody aho aloha hiresaka aminao. Raha za ianao tonga dia nidirana tao dia noroahana tao mihitsy. Ka tokony tsika sy ianao miaraka ko. Tena fetsy ratsy mihitsy. Ny sasany miala dia ny sasany mamotika ao ihany, tena tsy rariny izany an! Nefa izy mihitsy no tena be hevitra teo. Ka tonga teto koa ange i izy ity i Nivo nitaraina hoe sahirana kely amin'ilay hofantrano e! Ka zay mihitsy no mampalahelo anah. Ankizy vao mba manomboka mivelona sy miary ireny ve dia hiverina andeha hanofa trano indray? Farafaharatsiny tokony mba hoe Njara nijanona dia i Romuald no nandeha. Ka efa zay nge le saika nandaminana azy tamin'ny voalohany fa tsy mahay tsy misy manaiky mihitsy ry zareo e! Fetsifetsy ratsy kely. Tsy maintsy farany iny ny hevitra notapahako, ianao rahateo moa tsy teto. Andao rehefa avy eo ihany tsika sy ianao dia hiary hiverina ho any. Roahantsika tao fa eto aho zany zao mandinika, Romuald sy Lalao mihitsy no tena fetsifetsy ratsy kay rehefa tena atao zany ny kaonty. Zay aloha tena marina e, za koa mahita an'izany. Reny mihitsy zany no tena ratsy loha reny. Zay no mahatonga ny adin'ireo isan'andro eo. Dia ny neritreretiko a, sao dia tonga dia zarana mihitsy ilay fananana hoe ity an'i Romule, ity an'i Njara. Dia samy mikarakara ny azy, samy manatsara ny azy, dia samy manana ny azy. Fa raha ohatra hoe avelantsika ohatr'izao foana dia korontana lava ireo. Ohatran'ny toa marina ihany ny anao. Tena marina e! Maika izany raha hoe tsy eto intsony tsika ka tsy voazara io fananana io dia ho tantara ny azo anjara kely. Sa ve tsy mety izany e? Mety ka, za resy Aleo tonga dia zarana mihitsy hoe hatreto ka hatreto any itsy, hatreto ka hatreto any itsy. Tsy maintsy izay io. Raha tsy izany ireo tsy hilamina mihitsy e! Rehefa nandinika izay mivady dia tsy maintsy zaraina amin'izay ny fananana fa lasa mifanambaka fotsiny nareo. Mety mihitsy izay dada a. Dia izay izany no namoriana anareo eto. Sady mandeha kafetsifetsena fotsiny neny le zokiko. Tsisy resaka fetsifetsena zany tsony eto fa tonga dia ataontsika zara mitovy daholo ny zavatra rehetra. Fa aiza sy aiza moa izany le ho zaraina ry dada? Ny voalohany aloha izany dia ny trano le efa nipetrahanareo io. Io aloha izany no tsy maintsy zaraina. Dia nenay izany ilay hevitra nisy anay iny ihany? Humm ka eo mihitsy tsika izao mamerina fizarana indray mandeha hatramin'ny voalohany e, tsy mipetraka amin'izay intsony aloha fa ahoana ny fomba hizarana azy, tonga ve dia samy hisafidy ny efitry nareo ohatran'ilay teo sa zay no hizara azy? Tsy aleo ve izy dada no mizara anazy? Zay mihitsy, aleo mihitsy aloha dada ny handamina azy ka. Sady tsy mety an, raha vao ohatra hoe ny ray hanana an'ilay trano dia ny ray mbola tsy hanana fa na io arodana. Ny handrodana zany kosa moa tsy mety e! Sarotra be ny eritreritra nga moramora manao trano zany e! Hum! Hamorona firy tapitrisa indray zany vao havita trano? Mipetraka amin'ny trano hazo dada fa zany maninona? Aa tsy mety zany fa maninona eritreritro ty aloha raha ohatra ka averina amin'le efa nipetrahanareo teo nareo samy manana an'le efitra efa nipetrahanareo teo de iny zany ny anjaranareo tsirairay. Raha sahala amiko aloha a, aleo amidy le trano a, de zaraina mitovy ny vola. Misy fahamarinany tokoa izany. Ie, sady amin'izay tsy mifanambaka. Zay mihitsy. Fa amidy ahoana koa e? Fananana efa eo ve de ho amidy hividy aza atao nareo koa ohatry ny tsy. Za mba gaga amzany. Ka zao anie e. Reny ary nareo nasorin'i dada tsy nety niala, ko maka aina fa hiverina hiara hipetraka eto dia ahoana indray ny tohiny? Za koa aloha dia tena talanjona mihitsy. Humm resaka efa lasa zany fa zao fizarana lova zao no atao eto a! De aza averina amzany tsony ny resaka. Ny fizarana miangatra aloha zany tsy mety a! De ny hitako tena mahatsara azy tokoa amidy le fananana. Zay mihitsy ry dada a! De aleo vola no zaraina. Sady amin'izay koa izay mba manana kely, misy ampahany mba azonay ivelomana amin'izao efa fahalehibiazana izao. Ho amidy ilay izy an, dia avy eo hividy indray. Izany ve tsy manao asa miverimberina izany dada? Ny tena tsinjovintsika ange dia ilay eo amin'ilay hoe fizarana e. Mba amin'izay tsy mifanambaky nareo mirahalahy. Fa inona anefa no mahatonga anareo manohatra an'izany hevitra an'i dada izany foana e? Ka fananana efa hita eo ve ry se dia ho amidy ah. Aleo amidy ihany dia zaraina ny vola. Humm tena mety ka, zay no tsara indrindra zay. Dia samy manao ny azy fotsiny rehefa avy eo e! Humm tsisy mifanambaka fa na ariary aza dia zaraina roa mitovy. Soa fa tratrako ato nareo. Fa misy inona e? Tena loza ity, loza. Tsy haiko na zany ny atao hoe loza roa, loza telo, loza efatra. Tonga dia lazao moa ry dada fa manaitaitra. Izy tsy fahafatesana aloha, aza aza mieritreritra fa tsy hoe misy maty. Voahodin'le Romule daholo an ny tany retraretra, misoratra aminy. Maninona tsara? Hitanareo le nifampiresahantsika iny fa ho amidy le tany de nisy olona efa tena tapa-kevitra hividy an'le izy, le misy ny trano io zany, de naka certificat juridique tany amin'ny domaine le olona, za moa tsy afaka fa izy no nandeha tany zany e, de inona hoy izy nareo? Efa misoratra amin'i Rabetsaroana Romule le tany. Dia eo ny zavatra tsy azoko, ahoana no nahavitan'i lery an'izany? Ka tsisy tsy vitan'ny vola zao ry dada a! Fa za aloha dia miteny fa ataoko tsy vitavita mora zao a! Ary za koa dia manome tsiny anareo. Hein? Inona indray ny hanomezan-tsiny ahy inona izany izao? Tsy mba nikarakaranareo le tany fa mangatak'andro lava zao foana nareo mandritry ny firy taona zay? Ka hitan'se ihany ange tamin'ireny fotoana ireny ny tsy fananam-bola nikarakarana an'le izy e! Zao zao ny fanananareo lasany, voasoratra ara-dalàna amin'ny anarany. Shh! Dia ahoana izany, inona ny hevitr'se amin'izany indray izany aloha izao? Tena miteny aho fa dia matiko iny raha mifanena amiko a! Tsy mety izany fa resaka alamina no tokony hatao fa tsy hifamono. Ko inona intsony moa no resaka alamina an'izany? Ah, mbola azo alamina tsara izany e! Dada a! Fa tsy fantatrao ve izany hoe tany efa misoratra amin'izany e? Miala maina isika amin'izany. Miala maina amin'ny ahoana? Miala tsiny aminao aho ry Dada fa vita hatreo ny maha mpiray tampo anay. Mandreraka ry se izy ity fa ohatran'ny tsy mety milamina mihitsy le adinareo a! Fa dia nahoana ary no misy fetsifetsy ohatran'izany amin'ity fiainana ity? Mbola adinay ahoana ihany koa ry Dada a! Ka efa hita izao ko, izao iaraha-mahita izao ange e! Izy no mitarika an'izao voalohany ko mbola adinay ahoana, za nge tsy niteny fa dia niezaka nandefitra e! Fa zao aloha, za tsy afaka ny hifampiraharaha amin'iny fa raha mifanena amiko iny dia amboariko ary hovitaiko ny momba an'iny. Tany hanoditra io verset dia idivana ohatr'izany ary. Mandefera fa ny mandefitra mandana. Ka za nge efa nandefitra foana hatramin'izay e! Tsika raha miteny an'izany an tsy midika hoe hipetrapetraka tsika fa tsy maintsy hiady tsika an! Samy voa amin'izany ange na nareo na za e! Za tompony. Olana hafa koa nge zany raha henoy a! Olana hafa koa zany raha hifamono eo nareo ka tsy aleo hilamina an! Higadragadra fahatany eo koa raha hamono olona eo. Ny ahy zay dia teneniko a. Aty aminao aho Razoky a. Ohatran'ny mieritreritra aho hoe tsy aleo tsika mihavana e. Atsika anie tsy ho afaka ny tsy ho mpiray tampo e. Eny e, marina aloha izany e. Fa zao ve nareo vao mahatsapa an'izany? Efa ela ihany anie ry Razoky izay niandrasako anareo mba hahatsapa tena izay hoe mba anareo ny handamina e. Nefa nareo manana fahamafisam-po be loatra. Ty mba misy jus kely ihany koa no entiko fa ao mba iarahantsika misotrosotro eto ty aloha e! Misaotra rangaha marina. Anombohantsika ny fihavanana e! Tena fihavanana marina ity, manana zandry mba mba mijery ny zoky e! Merci a! Dia inona maresaka? Zao faly tonga aty aminareo zao. Ary nankaiza madama? Lasa niasa izy. Hay, efa kay efa miasa koa izy zao? Hatrizay. Efa elaela ihany a! Tena milamina rangahy ny fiainanareo izany e. Ao ary e! Aleo ampidinina izy ity ary e! Aa, ao ampidinako anazy fa tsy maninona aiza misahirana ianao zoky a! Ao. Ty no atao hoe veran'ny fifankatiavana ry zoky a! Misaotra rangaha a! Aa. Fandroana kely aloha. Zay mihitsy. Ela velona. Nisy an'izao ve rangaha dia nila hifamono mihitsy taloha. Raha mba fantatrao fa eto ny tsotsorimamba hitondranao an'izany takaitra izany Razoky. Oh, nga ataonareo ohatran'ny tsy misotro nareo izany. Ah, ao, ao, mazotoa, mazotoa. Ataovy e. Eh. Dia aza mamerina an'ireny fomba taloha ireny intsony moa ry Ranjara. Izany i zokinareo tokony mba hajainareo e. Ieny e. Taloha efa vita iny. Toy ny reny rano raraka tany reny tsy azo raofina tsony. Fa aleo mba alamina amizay le fananana e. Alamina ahoana moa? Alaminako? Zany koa ve dia mbola tsy ho azonareo ihany? Ka tsy hitako ange e! Za tsy afa-manoatra tsony. Efa reny ny zava-misy. Sady lalao koa tena manery be mihitsiny. Fa anareo ve aloha tsy mahay mibaiko ny vadinareo sa inona no andrasinareo hein? Aa tsy hoe izany fa zao, le izy ange resaka mpivady manokana le izy e. Resaka mpivady manokana, fa tsisy mihitsy izany ny fifampiresahana amin'ny maha mpiray tampo. Aza averina intsony izany rangaha, efa resaka vita izany. Aza averina amin'ny ahoana e? Hein? Dia anjakazakanareo samy irery izany ity tanàna be ity? Njara a! Zay ve izany ny hatongavanareo aty? An? Tena zay ny anton'ny hatongavako aty, ok hazava aloha a! Fitsaram-belatsihy izany ilay hoe fihavanana? Fa raha zany kosa ny tenin'lah tsisy mihavana amin'izay mpisoloky eto a! Mbola tsy nanao elah an'lah ry zandry a! Mba eto mora ihany. Za rangaha tsy te hahalala an'izany a! Za tsy handefitra tsony! Ela izay a! Zany ta kaiza ho angaha! Shh! Ataoko mitondra taraitra ialahy e! Shh! Ohatrany ialahy hoe mijanona fianakaviana tsy mirahabo letsy zany e! Shh! Ataovy eo zay ataon'lah! Maty a! Aleo ho faty any letsy a! Tonga aty aho mpomana anareo. Ho avy eo ny polisy. Polisy. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. Vadiko izao any amin'ny hopitaly mbola tsy mahatsiaro tena. Hay ve e! Ohatray! Ka tsy rariny anie ny nataonareo e! Ohatran'izany indray nge akia izany hanangaran-dry izany e! Ny vadinareo no tsy mahay miaina matoa nataony tany. Mba fantatry-ndry moa, vadin-dry nge no nanafika tany an-tranonay e, fa tsisy nandeha hisosososo ho vonoinareo aty. Rehefa kely aina ve tsy aleo vitaina. Samy lehilahy ry kala alao hifanao any a! Hay! Ny samy lehilahy zany zay fa ny samy vehivavy indray zao no mifanandrina. Dia alefaso zay alefan-dry fa za koa mahatapy e! Fa ndry ve zany tena mitady mihitsy e! Ny ndry mivava fotsiny. Fa mitady fampiasan-kery zany e! Tena tsisy saina ity androany! Maty voa! Maty voa! Vola sa tsy vola? Maty aho marina fa toa tsy nihetsika intsony ity. Otri. Nivo a! Nivo! Nivo! Fa toa za ve manano ihany koa mikala adala ity? Nefa ohatran'ny tena tsaha mihetsika tokoa anie. Maty aho marina. Torana angamba ka. Ie. Aleo velombelomiko eto ity. Hay, iny f'efa tady hatsiaro tena ka. Kiala Nivo a! Hay, marary ny lohako izany. Hay. Fa mahazo aina tsara ve e? Hay. Velona tsara? Iny loha asiako indray mandeha indray ary fa mata vava loatra. Ahoana hono ny fandehany hozy izy ilay avocat? Hay! Tsisy olana ka! Tsika manana avocat tena mahay ko! Bala very maina ny an'ireo. Ianao mieritreritra an'izany. Ndry dada ange momba an'zareo e! Eny e! Ka na momba an'zareo ary dada, tsika efa manana avocat mahay ho'ako! Tsy maninona zany ireo, tsy makaiza mihitsy ireo. Za aloha matahotahotra ihany e! Eny e! Fa atrehana izay atrehana eo fa tsy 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 matahotra an'izany tsika e! Fa ny tribunal zany zao an, amin'ny firy marina moa no teneniny teo? Afaka tapa-bolana. Ie. Nanonona daty izy fa ohatran'ny tsy tadidiko ilay izy. Sady izy koa anie mbola nanome rendez-vous amin'ilay alohan'ilay fotoana e. Izany. Hum. Tsy mety ihany aloha ny nataon-dry tamin'i Nivo a. Na koa izany tsy azoko mihitsy. Fiarovako anao sy fitiavako anao ireny. Izao izao zavatra mitranga, fitoriana anankiroa izany izao no mahazo antsika sy tsika amin'izao fotoana izao. Saika maty nge Nivo nataon-dry e. Ka ianao koa ary ve tsy saika namoy ny ainao e? Na izany aza tokony mba mba mitandrina ihany fa zavatra kely ihany nge no nahitan-doza e. Hum, tsy hitako ihany izany. Fa nanahoana tokoa moa izy ihany izay e? Ahoana izy mandamaka am-pandrianako? Fa maninona raha mba mitsidika any e? Hum. Mba mandady rariny e. Sarotra be kosa izany e. Mba, ndry koa moa izany dia be loha be. Tsy fantatry ndry nge raha hiova saina ry zareo dia tsy ho any ny fitoriana. Hitanao izany mandeha mifona mandadindady any amin'ny zandrinao. Inona moa ny olana? Ndana ary ataovy e! Dada, avy any amin'ny domaine aho izao. Dia kay ity trano ilay hitanao ity iadivan'ny ankizy ity? Hum. Kay io tanin'ny commune hono. Tena marina ve izany? Ianao ve ahoana e? Ankina fotsiny aho tany amin'ny birao. Maty Andriamanitro. Dia nanao fanambarana ny commune fa ho averina daholo hono ny tany rehetra rehetra satria hisy fotodrafitrasa ho atao izany. Hitanao ity misy maire vaovao ity, ilay ben'ny tanàna vaovao vao lany teo iny. Hanao fotodrafitrasa ngeza be eto an-tanàna hono izy dia iny partie misy any antsika iny isany ho alaina daholo ny tany sy ny trano rehetra rehetra amin'iny izany ho arodana daholo ho alain'ny commune ny taniny, vita, izay ny izy. Sao dia mba olona mampiresaka no teny an'izany e? Le sefo ao amin'ny domaine mihitsy aza no niresaka tamiko. Olona Ka namantsika akaiky ne hitako iny e! ange karakaraina io tany io fa ohatran'ny tsy mety vita izany mihitsy e! Ka zay mihitsy ny Dia olana. ny tsy azoko koa le olona nasiana nikarakara azy tsy mety mitsotra an'izany. Vola Arirarirany mandehandeha fotsiny. Tssss. Tsika mandoa vola isak'izay hikarakara nefa kay zavatra tsy mandeha amin'ny fandehany ilay izy. Volantsika ary anie izany very fotsiny e! Nandritra izay firy taona nikarakarana an'io tany io izay. Ny ankizy miady ritra saika nisy maty. Zao zao ny fihavanan'ny zalahy nge rava tanteraka e! Inona intsony? Dia ahoana izany? Tsisy ahoanako izay izany. Lasan'ny kaominina ny taniny. Ohatran'ny manonofy aho izany. Tssss. Tsy mampino ahy mihitsy izany resaka izany an. Humm, dia tsy haiko aloha na hino ianao na tsy hino fa izay ny zava-misy. Ny olona ao a efa mandravarava ny tranony aby, fa izay tsy voarava ao anatin'ilay fe-potoana omen'ny zareo izany a dia efa arodany. Dia efa mahasimba ao aby ny matériel anao, ny Tsy aleo ve tafo, ny izany biriky sy ny alaina atao sisa. koa ny antsika raha izany? Ka izay no nihazakazahako nodiako aty ko. Mba sitrana eo zany ze biriky mba azo eo na ze tsy potika. Sady io tsy ananan'ny zareo andra fa tonga dia dominy amin'ireny Ie, le engin bulldozer no ireny. manamandrava an'io eo. Dia aravony ny fihavanan'ny ankizy izany ko. Tany tsy antsika no idivana eo. Efa fantatrareo moa izany izao fa samy tsisy tompon'ny fananana intsony tsika satria dia efa lasa any amin'ny commune ny tany. Dia izay indrindra no tiako hahatongavana aminareo mirahalahy. Samia maka lesona amin'izao zavatra mitranga izao. Marina izany Dada a! Tena matoa zavatra mitranga dia mba hanatra ho an'ny manaraka ilay izy. Eny e! Tsy hoe hanatra inona fotsiny fa asio fampiharana mihitsy. Tokony hifamely nareo mirahalahy. Tsy mety mihitsy ireny mifamonomono ireny. Izao izao mifamono ho faty nefa ny fananana ary kay tsy an'ny tena akory. Raha azoko tsara izany ny tian'i Dada tongavana dia ny hampihavana anay. Inona indray moa? Mahatsapa ihany ary zareo fa aty amiko ny fahadisoana. Ka mangataka famelan-keloka aminao ary zoky a. Eny e. Any aminao ny fahadisoana fa aty aminà koa ny heloka. Dia za koa akia ry Nivo tena mifona tamin'ireny nataoko rehetra ireny a. Ohatran'ny tena niteraka korontana be teo amintsika ilay izy fa tena mifona akia. Mba asio fifandraisan-tanana ary izany jerena aloha. Eny e. Dada koa e. Alao mba hiteny kely na amin'ny maha-zoky anah e. Za koa mifona aminareo fa tsy mety ny nataoko. Dia alao mba aravina ny fihavanana. Ie, izay mihitsy. Fa ny zavatra tsapako an, ianao aloha nisy fitiavan-tena be loatra tao aminao, kanefa namitaka anao ilay izy. Fetsifetsy ianao an, dia nifetsen'ny olona koa. Hitanareo izany izao ilay zava-misy? Dia mifona dada. Ie, samy mahatsapa ny fahadisoana izany nareo izao dia zava-dehibe izay. Ny tsara aleo asiana fifandraisan-tanana mihitsy, eto masonay eto. Ie, ka raisiko ny tananao ry zoky a, ho marika ny fifankatiavantsika e. Misaotra ry zandry a. Hum, dia nareo roa vavy koa? Ie akia ry Niva. Aza miadiady amin'ny zavatra tsisy dikany intsony. Eny ry dada. Za akia efa tsy nitana alahelo an-dry a. Misaotra akia. Dia izao no izy a, le taratasy fitoriana napetrakareo any amin'ny tribonaly a, tsy ho ahitany amin'izay. Marina mihitsy izany. Dia ahoana ary Zay ry dada? Njara a. Hum. Maninona ve a? Tsy tokony hangatahana indray ve ilay tany any commune iny sa tsy mety? Ahoana tsara? Hangatahana any amin'ny commune indray ilay tany le tany le tanintsika ty tanintsika iny e! Zay aloha zao tsy fantatro ny dingana amizay azo tanterahana ve sa Satria tsika ahoana? ange efa ela be nipetraka tamin'ny tany iny e! Raha ny tokony ho izy aloha dia tokony ho zay. Ie dia manana zo tsika afaka mangataka an'izay. Dia raha ohatra azontsika io dia dia ahoana indray ny hizarana azy? Dada ihany no manala an'izay ka. Iray kitapo. Tantara nolalaovin'i Sahondra, i Aina, Eva, Luce, Solofo ary Imbola.